Salama daholo e! Hafatra kely fotsiny le apetraka eto a, hafatra kely anakiroa na telo a, fa tsy misy hoe video ana stratégie be akory satria iny efa pejy hafa mihitsy iny. De amin'ny resaka fako zany, le fako Antananarivo, le raofinao Antananarivo io. Tsara rehefa mba ataoko hoe mody mi-reagir, satria mbola tsy mahafa-po. Mi-reagir le fanjakana satria Reto zany tena tsara ampahafantarinareo rehefa tena azo amin'ny tenda keliny zareo reto a, de sempotra ihany. Satria ny nametrahako teo amin'ny facebook, nilazako teto, sy nametrahako teo amin'ny mur hoe ho ampiretina io fako io, de may ny endim-banjon-drahalahy, satria tsy teto amin'ny facebook ihany na teo amin'ny mur ihany ny hafatra napetrako fa nandefa hafatra perso ho an'ireo be kibo reo. Za tsy hiteny hoe iza na iza na gouverneur iza na senateur na député. Fa ny afaka ampitson'iny de tonga de iny fa iny fa nanao geste hoe nandroaka an'le fako an. Ny tsy nanaovana an'le izy nanam-potoana izy satria zao mbola niady hevitra zay teto an, hoe raha ampiretina le izy an de hidedaka le afo an, ahoana le trano sy namany. Tsy le afo loatra ny problème fa le setroka ny problème. Teo zany somary nisalasala zay hoe ok aloha, kanjo moa nanam-potoana tampoka ry lahy tonga de nirofiny le fako. Efa tsara le izy fa zao, tandremo sao manao style hoe totofana de hoe karana manatototra an'le tany de totofana fotsiny le fako. Le izy mantsy zao hita hoe ohatran'ny akisakisaka fotsiny ary ny tsy normal amle izy an, tsy afa-po mihitsy zao. Le vola 8 millions d'euros Nomena nomen'ny iny aza naminy AFD no nameny iny a. 8 millions d'euros ve nama de pelle anakiroa sy anankitelo de camion anakiroa mizaka an'le 8 millions d'euros. Zay ny ataoko hoe rehefa mody anao de mody anao amboary le asan'isany ary afainganina izy a fa le peste miakatra. Ny fiara le fiara amen'ny japonais moa izany a, iny le manga manga mankilantsika ireny, tsy hitany naleha fa satria zay ny vokatry le zavatra privé. De mbola misy resaka chiffre mbola miady varotra eo ry lerony, de tsy avoaka le fitaovana efa nomen'ny japonais. Ka atsarao le asan'isany a, afaingano fa le peste mandeha. Fa aza atao style hoe tototofana kely ndray satria hoe totofan'ny karana ndray de ao le, tsy zay. Zay ny aminy. Ny hafatra anankiray a, ity zava-dehibe anankiray, ity a dia ho an'ny pasitera sy ny mopera sy ny eveka tsy fantatro intsony izay akanjo lava be ireo. Mangataka aminareo ireo aho mba hiresaka, mitory teny amin'ny lahady, andro fandraisana ny amin'ny lahady izao sy ny sabotsy izay tianareo, mba hiresaka mitory teny a, ny resaka firenena. Zay. Inona ny fanjakana? Ty fanjakan'ny devoly ty. Ny olona voageja, ny vahoaka voageja, voafatotra ao anatin'ny haizina. Inona ny niafaran'le vahoaka, inona ny niafaran'le firenena? Mba indreo mandeha fotsiny, indreo mandeha fotsiny, za tsy manao hoe, za tsy manao hoe avereno le toriteny teny Antsonjombe a. Fa fohazo ireo kristianina ireo, de mbola misy minomino foana. Indraindray. Fohazo ny ao anatin'ny mpino ireo a. Fa tena efa very fanahy mbola velona le Malagasy. Zay le izy. Mba ajanony, aleo mba ajanona kely aloha ny tantara tamin'ny andron'i Jesosy a, hoe tankany Abela sy ny namany. Fa misy urgent ao Madagasikara. Marina, na hivavaka amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny 12 alina ary a, marina, za mino, za mino a, za mino tsara mihitsy amin'ny valim-bavaka. Fa amin'izao fotoana izao misy urgent ao Madagasikara, fa satria Na misy manifestation ara ve rangah ty na misy fivoriana toy ny inona aza, toa tsy tafiditra ao anatin'ny lohan'le Malagasy mihitsy hoe efa ao anaty lavaka ry zareo. Zay no mahatonga hisafidy an'izay hoe anona raha any am-piangonana indray, any am-piangonana angambany an, concentré kokoa tsika, sady any tsika betsaka, maro tsika any an, na kely na lehibe an, indrindra indrindra fa ny tanora. Mba haheno tsara mihitsy sy hahita tsara mihitsy hoe mandritry ny toriteny hoe manao ahoana ity firenena ity, aiza tsika? Hampisava ny sain'ny rehetra rehetra fa matory, natory eo ambony maloto, latsaka anaty aizina, ho entin'ny devoly. Io aza asiana resaka hoe fitsapan'Andriamanitra io ary io ary io, tsy izany io. Ary tandremo hoe tsy misy an'izany le hoe tsy manao politika ny fiangonana, tsisy an'izany io. Non. Manana andraikitra tsara mihitsy ny sy manana andraikitra sy adidy mihitsy ny fiangonana amin'ny vahoaka sy ny firenena. Adidin'ny fiangonana izany. Ny fiangonana dia dia io ny fiangonana io natao mihitsy ho hijoro ary tokony hasahy miteny ny zavatra misy ny zavatra marina. Ohatr'izany koa ny tily sy ny mpanazava. Ny tily manana efa manao fianarana. Henoy tsara ny hira fanevan'ny tily, ny skoty. Manana andraikitra koa ireo. Izay no tiako ampitaina. Satria tsy mampita mihitsy, tsy voampita mihitsy le fampiresahana na telephone rabo ara tsy mandeha. De aleo atao an'izay jerevana. Zay no tsy mampihetsika an'ireo vahoaka ireo. Ary ty a, resaka anankiray ty ny avadika eo ny resaka, ny resaka sambo le sambo vao tonga Tamatave io, ny an'ny ino anarany ty le Messi Chris Chips io, io a sambo fitsaboana izy io. Io zany io zany hoe io zany le atao hoe navire opi- navire ino anarany reny navire médical. Tamin'ny 2015 izy io tany amintsika tao Madagasikara. Tamin'ny 2015. Ny ankizy 10 taona tamin'izany izany izao a, 19 taona amin'izao fotoana izao, tadidiny tsara io sambo io. Ary io a tsy miaramila io fa ONG izy io, basé any Suisse. Avy any Sénégal izy io a, avy any Sierra Leone, izy tonga amintsika io, tany enim-bolana, efa-bolana izy tany fa zao somary mahagaga ihany hoe hijanona 2 taona ao Madagasikara izy. Za tsy hiresaka ny ny bizina tsy maintsy misy eo, micmac tsy maintsy misy eo fa ny tiako tenenina fotsiny hoe ho an'izay mila fitsaboana dia mandehana ao amin'io, mankanesina amin'io sambo io, gratuit io. Ny zavatra anankiray resahako indray ny ben'ny tanàna, ny ben'ny tanàna tsy tokony hifandrebireby mihitsy nama fa zao tonga dia tsorina fotsiny hoe efa omen'ny fanjakana an'ny mpanohatra ny ben'ny tanànan'Antananarivo. Dia tsorina aminareo dia mbola mifandinika ny havia sy ny tim. Iza nandray azy? Dia tsy fantatra iza ny apondra amin'izany. Tsorina ilay izy fa tsy azo ahodikodina hoe législative hoe ataontsika ny maro an'isa sy ny sisa sy ny sisa. Antananarivo no resaka eto. Izay no lasa izay no lasa maty ny dohan'ilay mpanao politika amin'izao fotoana izao. Lasa Antananarivo Madagasikara. Farany apetrako an, dia ho an'ny miaramila. Tsy mety tonga saina mihitsy ve ilay maramila ranga ty e? Aiza lisany ve dia tsy tonga saina mihitsy hoe iny ny tsoahany Josoa, Josoa koa moa tsisy ilavana azy iny. Dia soloina an'ilay chef d'état major dia iny lasa minisitra. Dia amin'izao fotoana izao an, mitovy, mbola tsy nisy izany, mitovy ny sata amin'ny maramila sy ny gendarme. Dia tsy tonga saina ve ny samy maramila hoe fa inona ity? Zay ny hafatra tiako apetraka fa de amin'ny manaraka. Salut daholo.